Dia mbola ankafaliana indray no hiaravana anao ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany amin'ity alin'ny zoma fahafolon'ny volana jolay 2020 ity. Mikasika izay mety ho toetry ny andro izay araka ny sary hitantsika amin'ny avy amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mibahan-toerana ny alizay na ny hoe ny varatraza tamin'ity anio ity mbola aharitra hatramin'ny rahampitso kosa izay varatraza somary matanjaka izay vokatr'izay dia Somary mbola ambanimbany ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'iny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanana manontolo iny, izany hoe somary mamirifiry izay maripana izay. Mikasika ny tsio-drivotra kosa dia ho mafy ny fitsoky ny rivotra amin'iny tendrony avaratra ny faritra Boeny sy Sofia sy Analamanga iny ho an'izay rahampitso izay. Ary araka ny hitantsika amin'ny sary ihany koa ho an'ny any an-dranomasina dia mahery ny onjan-dranomasina manomboka ny Rahampitso dia manan-kery ity filazana ity, izany hoe mahazo filazana loko mena ho amin'ny herin'ny onjan-dranomasina ho amin'ny faritra manamorona ny ao anelanelan'ny Cap d'Ambre sy Cap Est iny, torak'izany ihany koa ao anelanelan'ny Taolagnaro sy Cap Sainte Maria. Tokony hitandrina sy hanaraka ny torohevitry ny mpiandraikitra ifotony araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny toerana ireny. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia tadika fa ahitana orana avokoa ny morontsiraka atsinanana manontolo, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, torak'izany ihany koa ny Vatovavy-Fitovinany sy ny Atsimo Atsinanana, aneraky ny ila atsinanan'ny Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Soarindrahona, Sofia sy Diana fa ho maina any amin'iny andrefana manontolo iny. Ny tolakandro dia mitovitovy amin'izay ihany satria dia mbola ahitana orana ny Sava sy Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mandrahondrahona kosa ny ilany atsinanana afovoantany manontolo izay mety arahan'erika ihany koa nefa eny antsefatsefany eny ho maina tanteraka any amin'ny faritra andrefan'ny Nosy. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay indray ary dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 12 ny aty amin'ny faritra afovoantany ny ambony ny ambany indrindra, 19 ka hatramin'ny 20 eo eo ny ambony indrindra. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy moa dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 18 izay ambany indrindra izay, raha toa ka 21 ka hatramin'ny 26 izay maripana ambony indrindra izay. Morontsiraka andrefana kosa ny maripana dia 16 ka hatramin'ny 32 degré celsius, mahatratra 33 amin'iny Mahajanga sy Antsohihy ary amin'iny Besalampy iny. Dia tahak'izay ary ny toetry ny andro, vinan'ny toetry ny andro natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.